ny baiboly ho an'ny ankizy dia manolotra ny nahaterahan'i Jesosy. Nosoratan'i Edward Hughes novakian'i Lea Volatinarvelo tranokala ifandraisana www.bibleforchildren.org. Taloha elabe Andriamanitra dia naniraka ny anjely Gabriela hamangy ankizy vavy Jiosy iray antsoina hoe Maria, ary io izy taminy: hiteraka zazalahy ianao ka ny anarany ataonao hoe Jesosy, izy ilay antsoina hoe zanaky ny avo indrindra, ary ny fanjakany tsy anapahataperana. Ahoana re no ahatanteraka izany e? Hoy ilay ankizy vavy gaga: izaho mantsy tsy mbola mahalala lahy, ny anjely namaly azy, fa Andriamanitra no hametraka izany zaza izany ho ao an-kibony, ka tsy anana ray olombelona velively izy. Nambaran'ilay anjely tamin'ny Maria koa fa Elizabeta rahavaviny, eny fa na dia antitra aza dia mitoe-jaza amin'izao fotoana izao. Fahagagana koa izany. Fotoana vitsivitsy taoriana izay, Maria dia nandeha namangy an'i Elizabeta, ary dia niara-ny saotra an'Andriamanitra izy ireo. Maria dia fofombadin'i Josefa. Any ka nalahelo Josefa raha nahafantatra fa bevoky Maria. Ny hevitra izy mantsy fa misy lehilahy hafa miaraka amin'ny Maria any, rain'io zaza ao an-kibony io. Ny anjelin'Andriamanitra dia nanambara tamin'i Josefa tao anatin'ny nofy fa ny zazakely dia zanak'Andriamanitra. Tokony anampy an'i Maria hikarakara sy hitaizan'i Jesosy izy noho izany. Natoky an'Andriamanitra Josefa ka dia nanaraka ny teniny. Nanaja ny lalàna misy eo amin'ny fireneny koa izy. Araka ny didim-panjakana iray vao nivoaka mantsy, dia tsy maintsy miverina tany amin'ny tany niaviany any Betlehema Josefa sy Maria mba ho soratana amin'ny fandoavan-ketra. Efa nietsi-jaza Maria saingy tsy nahita hifitrano hivantanana mihiny Josefa. Feno daholo ny trano fandraisam-bahiny tao an-tanàna. Tranonombo no anitan'i Josefa, ary dia tao Jesosy niteraka. Nampandriny ny reniny tao anaty fihinanam-bilina izy, toerana izay natokana ametrahana ny sakafo an'ny biby. Tsy lavitra teo dia nisy mpiandry ondry ny andry ny ondriny. Nisy eo tamin'izy ireo ilay anjelin'Andriamanitra ka nyteny taminy fa ilaza vaovao mafaly amin'izy ireo izy. Fa mpamonjy niteraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida dia Kristy Tompo. Ny zazakely dia ho hitanareo mandry eo am-pihinanam-bilina. Tampoka teo nisy anjely marobe niseho ka niteran'Andriamanitra nanao hoe: voninahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana etỳ ambonin'ny tany ho an'ny olona ankasitrahany. Ary ny mpiandry ondry dia nandeha faingana nitady ilay tranonomby. Ary noho ny efa hitan'ilay zazakely dia nitantara tamin'ny olona rehetra ny teniny nolazainy anjely taminy momban'i Jesosy izy. Noho ny afaka efapolo andro dia nentin'i Josefa sy Maria tao an-tempoly tao Jerosalema i Jesosy. Nisy lahy antitra iray antsoina hoe Simeona tao. Nankalaza sy nideran'Andriamanitra noho ny amin'ilay zaza. Ary Ana, ilay mpanompo vavin'Andriamanitra kosa, nisaotra azy. Izy ireo dia samy nahalala fa i Jesosy ny zanak'Andriamanitra, ilay mpamonjy efa nampanantena anatr'izay. Nanolotra tomoana roa i Josefa atao fanatitra. Izany dia voadidy ny lalàn'Andriamanitra atery ny olona mahantra rehetra rehefa hanolotra ny zanano an'Andriamanitra izy ireo. Tatoariana kely, nisy kintana hafa kely avy any an-tsinanana nitarika ny olo-kendry ho ao Jerosalema. Nanontanin'ny olona izy ireo hoe aiza niteraka ny mpanjakan'i Jiosy, fa tonga ihany koa keo anatrehany izahay.
Nony nandre izany ny mpanjaka Heroda dia nangorooro ka nampaka ny olo-kendry ary nilaza taminy fa rehefa mahita an'i Jesosy izy ireo dia mba hambarao aminy. Mba hankanesako any koa iankohako eo anatrehany, hoy izy. Saingy nandainga Heroda, hamono an'i Jesosy ny tetiny, ary ny kintana nitarika ny mago ao an-trano mitoeran'i Maria, Josefa ary Jesosy. Nandoalika sy niankohaka teo anatrehan'i Jesosy ireto vahiny ary nanolotra fanomezana sy zava-manitra sarobidy ho azy. Natoron'Andriamanitra hevitra ireo olo-kendry andeha mangingina rehefa hiverina hody any aminy. Tezitra mafy Heroda noho izany. Ary satria efa nivonona ny hamono an'i Jesosy izy, dia nanome baiko ny hamonoana ny zazalahy rehetra roa taona nomidina tao Betlehema. Saingy tsy afaka nanitsy ratsy ny zanak'Andriamanitra Heroda. Natoron'Andriamanitra hevitra tamin'ny alalan'ny nofy i Josefa mba hitondra ny Maria sy Jesosy hiafina any Egipta. Rehefa maty Heroda, dia nentin'i Josefa niala tany Egipta i Maria sy Jesosy. Nonina tao amin'ny tanàna kely atao hoe Nazarety izy ireo, tao amoron'ny ranomasin'ny Galilea. Ny naterahan'i Jesosy, tantara ny tenin'Andriamanitra, ny Baiboly, tao amin'ny boky ny Matio toko voalohany sy faharoa, Lioka toko voalohany sy faharoa. Ny fanambaran'ny teninao dia manazava. Salafa 5:17, andiny 4:17. Fantatr'Andriamanitra fa nanao zavatra ratsy isika. Fahotana no iantsony ireny. Ny vokatry ny fahotana dia fahafatesana. Tena tian'Andriamanitra tokoa anefa isika, ka dia nalefa ny zanany lahytokana Jesosy ho faty eo ambony hazo fijaliana isolo ny fahotantsika. Nitsangana tamin'ny maty Jesosy ary niverina nankany amin'ny paradisa. Anio izao, Andriamanitra dia afaka mamela ny helontsika. Raha te hiala ny fahotanao ianao, lazao amin'Andriamanitra hoe: Andriamanitro, mino aho fa mato noho ny amiko Jesosy ary velona izy ankehitriny. Miangavy ianao aho, mijiro amin'ny fiainako ary mamela ahy noho ny otako rehetra mba hananako fiainana vaovao sy hahafahako miaraka aminao mandrakariva. Ampio aho ho velona ho anao tahaka ny zanakao. Amen. Jaona 3:4.